Ny mety ho toetry ny andro eny an-dranomasina ny alakamisy 11 mey 2023 amin'ny enina ora maraina hatramin'ny zoma 12 mey 2023 amin'ny enina ora maraina. Ny fahamailoana ihany no tsara indrindra na tsy misy aza ny filazana fampitandremana mahakasika ny alon-drano sy ny hamafin'ny rivotra. Ho an'ny morontsiraka atsinanana, tanjon'i Bobaomby hatrany amin'ny tanjon'Angotsy. Hanorana tandrifin-drahona ny maraina, ho avy atsimo na atsimo atsinanana ny rivotra ka ho 19 hatramin'ny 37 kilometatra isan'ora. An'Onjabe ny ranomasina, haavon'ny onja dia 1,5 hatramin'ny 1,9 metatra. Tanjon'Angotsy hatrany Mahanoro. Hanorana tandrifin-drahona mahalana ny maraina. Ho avy atsimo na atsimo atsinanana ny rivotra ka ho 9 hatramin'ny 19 kilometatra isan'ora. Mety hahatratra 28 kilometatra isan'ora rehefa manalavitra ny morontsiraka. An'Onjabe noho izany ranomasina, ny haavon'ny onja dia 1,5 metatra. Mahanoro hatrany Taolagnaro. Hanorana tandrifin-drahona mahalana amin'ny maraina. Any avaratr'i Manakara, ho avy atsimo ny rivotra ka ho 9 kilometatra isan'ora, fa ho avy atsinanana na avaratra atsinanana manomboka ny hariva ka ho 9 hatramin'ny 19 kilometatra isan'ora. Ho avy avaratra atsinanana kosa any an-kafa ka ho 9 hatramin'ny 28 kilometatra isan'ora. An'Onjabe ny ranomasina, ny haavon'ny onja dia 1,5 metatra. Taolaniaro hatramin'ny tanjon'i Vohimena. Hisy orana tandrifin-drahona ny alina. Ho avy atsinanana somary avaratra atsinanana ny rivotra ka ho 28 hatramin'ny 37 kilometatra isan'ora. An'Onjabe ny ranomasina. Haavon'ny onja manodidina ny 2 metatra fa hidina 1,5 metatra rehefa mankany amin'ny faran'ny fe-potoana. Ho an'ny morontsiraka andrefana, tanjon'i Vohimena hatrany amin'ny tanjon'Ankaboa. Andrahona mitsitokotoko, ho avy andrefana na hiovaova ny rivotra any avaratr'i Toliara ka ho 9 kilometatra isan'ora. Ho atsimo atsinanana ny rivotra ka ho 9 hatramin'ny 19 kilometatra isan'ora any an-kafa. Mety hahatratra 28 kilometatra isan'ora manakaiky ny tanjon'i Vohimena. Noho izany, an'Onjabe ny ranomasina, ny haavon'ny onja dia 1,5 metatra. Tanjona Ankaboa hatrany amin'ny tanjon'ny Vilanandro. Andrahona mitsitokotoko. Ho avy atsimo ny rivotra ka ho 9 hatramin'ny 19 kilometatra isan'ora. Adin'ny mpanonja na an'onjabe ny ranomasina. Ny haavon'ny onja dia 1,9 hatramin'ny 1,2 metatra. Tanjon'ny Vilanandro hatrany Analalava. Andrahona mitsitokotoko na andrahona vitsy. Ho avy atsimo na atsimo atsinanana ny rivotra ny maraina sy ny alina ka ho 19 hatramin'ny 28 kilometatra isan'ora. Ho avy andrefana kosa ny tolakandro ka ho 9 hatramin'ny 19 kilometatra isan'ora. Adin'ny mpanonja ny ranomasina. Ny haavon'ny onja dia manodidina ny 4,5 hatramin'ny 4,8 metatra. Analalava hatrany amin'ny tanjon'i Bobaomby. Andrahona mitsitokotoko, ho avy atsimo atsinanana ny rivotra any avaratr'i Nosy Be ka ho 19 hatramin'ny 37 kilometatra isan'ora. Hiovaova kosa any an-kafa ka ho 9 kilometatra isan'ora. Adin'ny mpanonja ny ranomasina, ny haavon'ny onja dia 4,9 metatra.